Dia faly miarabatsika rehetra indray manaraka ny fandaharana manokana amin'ity sabotsy alina ity araka izao hitantsika izao moa dia fandaharana manokana avy aty Tuléar no anovanay izany fandaharana manokana izany hivahiniana ny kandida solombavambahoaka avy aty Tuléar voalohany sy teny Randrena Solonaiko miaraba ny kandida. Ya, miaraba no manokana narindra ary miaraba ny pakafi ni fandaharana émission spéciale pakafiko TV Plus et toerana na anamby YouTube izay jereny rehetra manerana izao tontolo izao. Androany moa no ataontsika hoe fiafarany fampielezan-kevitra mbola tafiditra ao anatin'izay fiafarany fampielezan-kevitra izay no resahantsika ho anao nanahoana ny fizotra ilay fampielezan-kevitra amin'ny ankapobeny? Ya, za moa no nanomboka émission spéciale tamin'ny fanombohan'ny fampielezan-kevitra ary mbola izaho sy teny Randrena Solonaiko koa no mamarana an'ity émission spéciale ao anatin'ny fampielezan-kevitra ity zany a raha ny fizotra na angamba isika rehetra manerana ny Madagasikara indrindra fa ny mponina eto Tuléar voalohany zany a dia nahatsapa tanteraka fa tao anatin'ny propagande tanteraka ary ny lamma lay izy a voapita koa le hafatra tao anatin'izay raika amby roapolo andro a nanaovana campagne zay isaoran'Andriamanitra isaorana ny mpiara-miasa rehetra isaorana ny ireo mpiara-mitolona rehetra ao anatin'ny isika rehetra miaraka amin'ny andro rajoely. Tao anatin'izay hoe afatra tao anatin'ny fampielezan-kevitra izay inona ny mety hoe afatra goavana nampitainao tamin'ireo mpanara-diso nanatrika ny fampielezan-kevitra dia inona ny mety hoe toky omenao izany ho an'ny dimy taona manaraka sy ny antony nahatonga anao hoe mbola hirotsaka indray hiatrika dimy taona manaraka? Ya, le fanontaniana farana angamba no valiko dia tohizako le fanontaniana voalohany teo. Ny antony nanapahako hevitra hirotsaka indray zany a ho solombavambahoaka dimy taona manaraka izao a dia noho ny antony lehibe reto. Voalohany indrindra ampanetsetena no itenenako fa misy zavatra vita nandritra niny dimy taona iny. Nisy zavatra mahasolombavambahoaka zany misy zavatra niadina tao ary raha ohatra amin'ireny a satria ny mponina eto Tuléar dia mivelona amin'iny ranomasina iny. Dia anisan'ny ady lehibe nataonay a hiarovana ny ranomasina eto Tuléar izay nisy a reny sambo saika inona anaranytya saika nanimba ny fivelomany olona teto Tuléar satria anisan'ny asan'ny solombavambahoaka manaramaso ny décision ny exécutif ary manaramaso koa ny fizotra an'izany zavatra zany hita fa tsy nety le izy a dia nanjay anjaikitra ny tenanay. Ao anatin'izay zavatra ray koa misy zavatra hitako hoe tsy ampy ary ataoko hoe tsy nety izay le teneniko foana io hoe nandritra an'izay dimy taona zay a tsy napetrako tany ambany latabatra tany reny zavatra tsy nety reny a fa noetiko a nojereko tsara dinihako tsara mba hahafahako manatsaratsara kokoa ny dimy taona manaraka. Inona ohatra omeko anao? Ohatra omeko anao a ao anatin'izay zavatra zay a dia resaka marina fa nisy teknisianna nanodidina a fa amin'ity dimy taona manaraka aty zany a tena hodidininy teknisianna be dia be ahako zay zavatra zay zany a anisan'ny tombontsoa lehibe ho atsika eto Tuléar sy ho an'ny Madagasikara satria sy teny Randrena Solonaiko amin'izao fotoana izao a dia manana teknisianna isaky ny ambaratongany isaky ny spécialitény zany zay zany a tombontsoa lehibe a ho an'ny fitantanako manaraka zany. Valeko le fanontaniana raha haina hoe inona indray ny dimy taona manaraka. Anisany fanaovan-dalàna moa ny asan'ny depute ny dimy taona manaraka zany a
tena hanoratra tantara eto Madagasikara mihitsy. Inona le teneniko hoe hanoratra tantara eto Madagasikara? Satria ny tolona tao indrindra fa isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina dia resaka décentralisation. Resaka fanovana ny lalam-panorenana mba ho tombontsoan'ny malagasy rehetra. Zay ny asan'ny solombavam-bahoaka zay zavatra zay. Ka ny tenanay a rehefa tonga ao Tsimbazaza anisany ady tsy maintsy atao satria tombontsoan'ny malagasy rehetra. Raha tsy teny fotsiny aho a 97% ny vola eto Madagasikara dia jereva ao Antananarivo. Lasa le tanàna mihitsiny a na ny ambotaiazy ao Antananarivo na ny mpiasa tsy vita tsony a ny izerenan'io a izerenany vola ny faritra rehetra ao Antananarivo. Ary mino aho fa lasa hiamaivamaivana ny fitantanana ao Antananarivo tombontsotsika ao Antananarivo zay. Fa na zahay ary andehanao pasipaoro dia miakatsy any Antananarivo fa mampihena ambotaiazy zay zavatra zay. Azotsika le zavatra tsy ohatrany kely a fa fatapatatsika hoe fa manovanova zavatra le izy. Ny taratasy rehetra tsy maintsy any Antananarivo. Fa iny koa tombontsoan'ny faritra. Tombontsoan'ny faritra satria na izy renan'io na ny ministera ary tsy fantatsy ny ministera inona mara tena zavatra miseho any. Tombontsoan'ny faritra satria le faritra mihitsy no manapa-kevitra. Le gouverneur mihitsy no mahafantatra hoe izao ny zavatra hoe manambidjehana izy. Tsy tahaka ny taloha mbola misy procédure be lava be satria hainy daholo ny zavatra rehetra ao aminy. Izay zavatra zay tena tantara ovaina eto Madagasikara. Ny filoham-pirenena rehetra miteny an'io hoe décentralisation, décentralisation, décentralisation. Fa ny filoha vaovao zay filoany malagasy rehetra na ny fidy azy na tsy ny fidy azy dia sa andeha anovan'io ary zahay rehetra ao anatin'ny vovonana isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina dia io no zavatra andrasan'ny malagasy aminay raha zahay tonga ao Tsimbazaza. Zay zany a ho an'ny 5 taona manaraka dia ho fanatanterahana an'izay satria tsy vitany hoe mametraka an'izay fotsiny fa le ho fanatanterahana an'io a io tena mila olona ataoko hoe zay nametsaka manana esprit a manana vision tena mitovy tanteraka amin'ny hametsarana azy. Makasika an'izay hoe rehefa tonga ny Tsimbazaza zay manahoana indray mety hoe fomba fiasanao amin'io 5 taona manaraka io raha hoarina tamin'ny 5 taona teo. Ya ny tena moa tao Tsimbazaza misy andraikitra lehibe koa napetraky ny ireo solombavam-bahoaka mahakeso dora voalohana zany a tao anatiny zavatra raha zay fotsiny no jerena tamin'ny nanompoko an'ireo depute namana sy ny mpiara-miasa rehetra tao anatiny raha angambany io izaho a tsy goaika ny tena iteny hoe za nahavita zavatra fa ny rehetra miara-resy lahatra fa anisan'ny kestora tena ny ady na ho an'ny mpiasa na ho an'ny solombavam-bahoaka ny tenanay ary tena nahafa-po mihitsiny. Vaozao zao a vaovao mafaly ambarako ny mpiara-miasa rehetra fa ny 3e mois zareo zay zany paiement farany nataoko dia vita daholo tao anatin'izay zavatra hoe sorako ny fitondranam-panjakana ao anatin'izay. Ny fomba fiasako a mahasolombavam-bahoaka izy le nyteneniko teo anisany a zavatra tsy ampo a izay tsy fananako teknisianina zay izahay amin'izao fotoana izao a miaraka amin'ireo teknisianinareo de fefa mijery a fefa mijery a ny lalàna izay hita hoe
mba hanavotana ny mpiarabelona izany. Raha tsy teny fotsiny aho a, tsika angamba mahafantatra ny Erika Fouye. Problema tamin'iny ane resaka lalana e. Misy malagasy mahavita maminja rein. Fa mbola tsy atao izany eto Madagasikara. De la any amin'ny 600 700 millions ny anaovana izany any Inde, frais ina ohatran'izay. Izay zavatra izay tsy dokotera ny tenanay a. Fa anisany a olona mba manao asa soa ihany. Hita le izy a lasa matimaty ny malagasy. Ao anatin'izay zavatra izay. Ka izay indrindra ny antony mahatonga ny tenanay hoe ohatra ho efikasy kokoa amin'ity dimy taona manaraka ity satria le teknisianina manodidina zany a misy any amin'ny fahasalamana, misy ao amin'ny fambolena, misy any amin'ny fiompiana, misy any amin'ny ranomasina, misy any amin'ny arena kibon'ny tany. Reo olona reo zany a no manampy ao anatin'izay zavatra izay satria tsy ho fantatsy ny gouvernementa ary tsy ho fantatsy ny mpanao politika, tsy ho fantatsy ny gouvernora izay ipetraka eo. Ny pitsopitso ny teknika an'ireo a na dia manana an'io toeram-boninahitra eo izy fa tsy mety miainga foana. Le vision mety ho entin'ny mpanao politika, le vision mety mipetraka fa le mandrafitsa azy a ireo teknisianinareo. Ireny olana madinidinika ireny zany a no ezana mandritra ny dimy taona ty satria ny asany solombavam-bahoaka dia izay hoe tsy hoe vitany hoe maso solombavam-bahoaka zay hoe solo tena mbahoaka en raha vao misy zavatra tsongona zany a tena n'le vahoaka tokony henin'le solombavam-bahoaka le maharary zay. Inona zay maharary zay? De ohatra nomeko anao zao a izay zavatra zay betsaka ny olona resaka dialyse sarotra be, betsaka ny olona maty maty satria le lalàna tsy mamela azy hositranina. Izay lalàna zay mila ovaina zay zavatra zay, mila jerena hoe ahoana ny anaovana an'izay. Zah sy teny rahalerina solony haiko contre fanalana zaza, tsy mety fanalana zaza. Kanefa kosa misy ankizy be dia be maty amin'ny fanalana zaza ka mila diniana tsara le izy hoe ahoana ny anaovana an'ity zavatra tia le lalàna tokony mipetraka fa tsy hoe le lalàna fefa ela be ireny no mbola mipetraka ao dia matimaty foana ny malagasy. Zay tokony hohenina solombavam-bahoaka misy zavatra miandrady amin'le vahoakareo dia jereo le lalàna marina fa contre fanalana zaza fa misy lalàna koa tokony apetraka hoe rehefa zavatra ohatra zao tokony ho jerentsika tsara. Dia iza no amena zay dia namana ao amin'ny fahasalamana jerena an'izay zavatra zay. Ohatraohatra an'ireo zany a no tahaka an'izay hoe misy resaka fambolena, misy resaka harena kibon'ny tany satria tsy azo atao mihitsiny hoe misy zao a ka misy harena kibon'ny tany eo nefa azo ambolena io toerana eo. De le harena kibon'ny tany mazava ho azy tombontsoa ny vahiny, azotsika le izy tombontsoa ny vahiny a 90% raha tsy tahiteny fotsiny tombontsoa ny vahiny 99% satria 1% ihany ny any malagasy. Nefa le izy le olona eo nona le nefa fifananao investissement koa ny Madagasikara ny gouvernementa hoe hambolena io zavatra io misy ka ohatra zany tokony de hambolena tokony de rovana rena kibon'ny tany le izy mila dina reny zavatra reny a mila miainga avan'ny teknisiana ho tombontsoa ny malagasy ve raha atao arena kibon'ny tany le izy sa atao fambolena? Satria avoaka le calcul mazava hoazy fa 1% tsy hitovy amin'ny hoe 100% any malagasy le izy de firy ny olona miasa ao zany zavatra zany tadiavana teknisiana firy ny olona miasa amin'ny orinasa io firy koa ny olona maneno moa ty miasa hoana firy ny olona hivelona amin'ity fambolena ty zany zavatra zany namana narindra hitadiavana teknisiana zany ray tenena koa ho efikasy kokoa sy teny raha ndrena solony haiko tieria raha fa tonga amin'ity dimy taona manaraka ty satria za
tamin'ny fotoanay mbola zaza vao. Zay koa za dia izay zavatra izay. Mbe fofa nisy experience hitako teo anatiny ao, hanatsarako ny tanàna, hanatsarana ny fanaovana lalàna eto Madagasikara. Mahakasika ny hoe fondation cité, ny efa fantatr' olona ianao amin'ilay fondation, ahoana indray fomba hanasarahanao zany a izay andraikitra masolombavam-bahoaka anao izay a sy ny fondation cité ny rehefa tonga eo amin'ny solombavam-bahoaka indray ianao? Izy aloha tena sarotra ny manavaka any hoe politika sy sosialy satria ny olona lasa mpanao politika dia olona mafy be tamin'ny resaka sosialy. Dia zavatra mitohy izany lay izy ao anatiny. Dia ny olona matanjaka koa any amin'ny politika dia le olona manana fo mijery mahatsapatsapa kokoa le fararin'ny vahoaka zany. Dia manana vision lavitra be a hoentina hanatsarana fiainam-bahoaka. Le fondation zany a karazana ny hanasarahana azy sarotra satria ny tenako dia iray ihany, zany filohan'ny fondation citeny, nefa za koa citeny mpanao politika. Fa toko ny action ataoko zany a tsindraindray mifangarongaro politika zay, fa ny objectif de tokana ihany. Ny mahasolombavam-bahoaka aloha iny zavatra tsy hidiran'ny fondation iny, ny mahasiteny ahy a sy fondation siteny a iny koa zavatra manokana iny zavatra iny. Tsy hoe akory hoe manampy zaza, manampy mpianatra, manampy olona de politika zay, zay zavatra zay, fa rako io zavatra io. Za fa nateraka fa zay ny antsoan'Andriamanitra, zay zavatra fa mipetraka, de zay zany zavatra mba hoetiko, zay zavatra zay zany sahala fifaliana ho ahy, sahala plaisirako mihitsiny hoe omeko ohatra anao a misy zaza hotapahana ny tongony, sasa mbola kely mivoaka taolan'la zaza iny mivoaka mihitsy, taitra be mihitsy nao tao anatin'ny zavatra hoe inona anapahana ty tongotry nla zaza nieritreritra ty zaza teo de tsy anatongotra mihitsy. Le zaza tapatongotra io a nanapa-kevitra hoe so de mba misy moyen, zay zany le asan'ny fondation zay le tena manaovan'la raha, so de misy moyen zany a ahafahana hoe tsy ho tapahana ty tongotry nla zaza ty. Narefa natao am'izay fandiniana le izy a niezaka le docteur zahay ny financer an'la izy a amin'izao fotoana izao le zaza tsy nitapahany le tongony, lasa mandeha tsara le zaza amin'izao fotoana izao. Zavatra ohatra an'izay ka le fondation zany a basen'ny fondation resaka fanabeazana, jereo tsara fa reny action sosialy rehetra reny a fanabeazana daholo mba hahatonga ny malagasy hifankatia, hahatonga ny malagasy a mataka an'ireny action tany amin'ny polisy ireny a hankasitraka le asa ataon'ny mpitandro filaminana ao anatin'izay zavatra zay. Hitanao fa misy fitaizana foana re zaza malagasy rehetra handeha hiazakazaka, handeha hianatra, handray an'le loka lehibe zany a ao anatin'ny zavatra pereka. Zavatra rehetra atao rehefa misy action fondation zay a de misy fanabeazana ao anatiny. Politika stratégie natao hidevelopena ny fiarahamonina eto Madagasikara, ka sarotra ny hanavaka an'le izy aloha fa zavatra anankiray ihany le izy satria vision ho tombontsoa ny malagasy rehetra. Mitodika ho an'ity le ara-manokana inona indray ny mety hoe dingana ho ataonao zany fanatsarana an-tanàna an'ity le ara sotran'izany amin'ilay dimy taona manaraka io ho an'ity le ara-manokana mihitsy? Izy io zany a zavatra mba vision koa ny fomba fijeriko zany a de le ponin'ny toliara tiako hirehareha zany. Zay vision koa ndraiky andro hoe za avy any toliara de tiako fantatsy ny malagasy rehetra zany a hoe toliara zao mahafinaritra. Zay zany mba fomba fijeriko zay satria taloha zany a natao hoe gisitra foana toliara maloto
no kere si sakaf fa rana remark na ro nandritra izay 10 taona izay ha dia efa nanomboka miova ha tuliar nisia fatapatatry ny malagasy rehetra tuliar raha tamin'ireny action sociale natao ireny tamin'ny zavatra natao teto tanàna ny tuliar raha tsy teny fotsiny aho raha fanaovam-baolina zao ny mpanao baolina manerana Madagasikara hoe raha ny tuliar ilay match dia mahafinaritra an'zareo satria anisany terrain namboarinay io terrain ny tuliar io bozaka naturel fa mahafinaritra mpanao baolina milalao eo amboniny hitanao zavatra ohatran'izany ka ny anahy zany a zay nanapiako ny mera teo aloha zany a nampiako izy a nanatsara ny avenue a nanatsara ny jiro a tany amin'ny tanàna tany a nanatsara ny rano a tany amin'ny tanàna tany a misy ara rano andesaky mifoko tany tsy avy amin'ny jirama mihitsiny a forage mihitsy nataonay a 24 heures sur 24 heures mahazo an'izay zavatra zay ka hoy izy ao ahoana ny fanatsarana amin'ny 5 taona manaraka izahay amin'izao fotoana izao a tianay ho tanàna maintso tuliara tanàna maintso a ny arabe rehetra eto tuliara zao fefa manomboka misy hazo isakin'ny 4 metres isakin'ny 4 metres de tiako zany a mbola tsisy tanàna hafa manao an'io zavatra eto tuliara zay manomboka azy satria ny hazo anankiray rehefa ambolena de ao anatin'ny 5 taona izy a fefa hitanao fa tena hazo be de zay nomboanay azy am'izao fotoana zao atomponay am'izao fotoana zao mba ho tanàna tokany eto Madagasikara etuliara hoe ny arabeny rehetra dia misy hazo daholo tahaka ny any andafy reny mba hoe hitanao rerehan'ny tuliara le izy ao anatin'izay zavatra zay de tapahana rehefa mahitso tsara le izy de tapahana mahitsy tsara le izy de tahaka ny sans élysée reny na de mahantsara le tanàna na de mbola tsy développé le tanàna mahita an'izany zavatra zany a ohatrany mahafinaritra ny miaina am'izany zavatra zany ka ohatrohatran'izay zany a zavatra ho an'ny tanàna ny tuliara manokana fa ny asa atao zany a ezana fitondram-panjakana sorako misy an'iny velorano nataon'ny filoham-pirenena reny iny zavatra iny tena fanovana tanàna ny tuliara tanteraka inona moa anarany ity kianja manara-penitra trano mora bildina fanamboarany lalana any akembe fanamboarany lalana any amboitsabo fanamboarany lalana any miaro makatia tuliara any andatabo any hitanao reny zavatra reny zany a dia fanovana an-tanàna tuliara de mazava ho azy koa izy gouvernora koa eo a zay zavatra zay a tonga de mijery avy atsany satria fa tsy fafefa misy budget ao de fanamboarany lalana ina ny elakelan'ny tany satria ny gouvernora rehetra de manana budget a hanovanan'la tanàna zay ny velo ranony filoham-pirenena ao anatin'izay ezana zany a hazava la tanàna hisy rano a hadio ao anatin'izay zavatra zay de izay zavatra zay zany asa tsy mora tsy hoe député anao de manao an'izay asa zay fa ny teneniko misy velo rano ao misy filoham-pirenena zay teneniko misy gouvernora ao misy gouverneur zay teneniko teo a misy inona anarana tya maire ao anatiny ao mila maire mahay tsika mahatsinjo lavitra manao an'izay zavatra zay dika zay zany ny rehetra de ny vahoaka koa ireny zavatra ambolena reny a mila itsika mihitsiny za zany tena touché mihitsy ao za mandeha miazakazaka rehefa maraina reny eto tuliara de gaga ao lere zavatra namboleko reny a misy olona manonjaka de mba nanatona azy ao fa anao angao manonjaka an'ty zavatra za raha ozy izy misaotro anao zahay député nametraka any reto ny manondraka an'ity koa ve mbola tadiavana ianao hitahitanao an'izay tahaka aniny avenu ny tuliara iny zao namboariko tena ny eritreritriko hoe ataoko anakaikaika ny iny lalana ny amin'ny champs élysée iny ao ty lalana ty hoe isy hazo gauche droite de mahitso be eo any fa mampalahelo le izy a fa tomany mihitsy anao mangataka mera hoe isy o rano le izy satria za nisan'ny olona mahay mamboly gazon indrindra eto Madagasikara de mbola tsy misy rano hatra amin'izao fa ezaka moa isaorako an'ny fitondram-panjakana jirama izay
manampy hampisy rano aniny aveniny fa manome toky antsika tuliara ho fa taoko mafinatra iny aveniny tena maintso tsara mitsa isa azo gauche droite rehefa miaina ao anaty afaka mandeha tongotra ao anatiny tahaka ny any andafy iverena kely ny lafin'ny politika mety isany hoe manitikitika ny mpijery hoe naninona ianao a tamin'ny teo aloha nirotsaka ho indépendant zao kosa ianao nirotsaka hiaraka amin'ny IRD inona ny mety hoe antony nahatonga anao nitsofoka tao anatin'ilay plateforme zany marina aloha hitanao e ianao rehefa misy zavatra ty ambony tany samy manana vitesiny daholo tsy hitovy mihitsiny a vitesin'ny tômôbila 4L sy vitesin'ny TGV ohatra hein de izay zavatra izay zany a tsara ny roa no ny ray izay zavatra tsapako misy oabolana zay ho any afrika ao raha te andeha lavitra ianao raha te andeha haingakaingana ianao de mandeha hany arery raha te andeha lavitra ianao de miaraha amin'olona ianao izay zavatra izay zany tena important be tamiko expérience ny azoko zany a tao anatin'io zavatra io a za zany a nisy vitesy tao anatin'ny satria nalakilaky zavatra nataoko décision nataoko fa hitako koa tsy de mandeha lavitra loatra fa raha za zany a ao anatin'ny IRD isika rehetra miaraka mianjy rajoely izay afaka teneko nametraka an'izao fitondrana zao ohatra ny hanana vitesy bebe kokoa zao anatin'izay zavatra zay mba nieretseretitsika hoe vitesina TGV a eto tuliara miaraka amin'ny vitesiny siteny angamba ny tena ohatrany décollage zany ohatrany sambidanitra fieretseretako azy zay décollage n'izay tena ho mafy be mihitsiny a satria mitovy fomba fieretseretana mitovy vision a de olona miasa malaky a fa te andeha lavidravitra kokoa zany ny zay io any tanatinyreo hoe taloha le rina andeha sira am'izao fotoana zao miaraka amin'nyrajoely hitanao zay zavatra zay teko te andeha lavidavitra kokoa ako en ao anatin'izay zavatra zay raha hitanao hialan'ny resaka gafigafy politika satria misy foana gafigafy politika ao anatin'le izy de tsara zany a mba misy maromaro anao ohatra hoe mitady teknisianna be deaibe manodidina ako a de mitady koa aho a olona mitovy mpanao politika mitovy vision amiko de zay ny idirako tao anatiny vovonana isika rehetra miaraka amin'ny andro rajoely manome toky ve nefa ianao fa tsy voelingelina izay hoe fidirana ao anatin'ny IRD izay ny aso atsimba sasa satria raha ny hita teo aloha andresoavam-bahoaka sasany misy hoe ao anatin'ny atoko dia izay baikony ny atoko ihany no tsy maintsy atao raha ho anao manokana tsy ho voarebirebin'izay ve ianao tsy voabaikony IRD ve ianao rehefa tafapetraka ao atsimba sasa izay manko le olona mpanao politika matetika manadino atao hoe discipline politika matoa ianao nanapa-kevitra hiditra ao anatin'ny vovonana vondrona politika zany ianao zany mila manaiky le discipline de parti zay fa ao anatin'ny matoa koa zao niditra tao sa niditra tao fantatro a fa olona mitandrona ny resaka demokrasia ny vovona isika rehetra miaraka mianjy rajoena raha tsy teny fotsiny aho a fanapaha-kevitra hoe izy teny no hatao depute ao tuliara voalohany tsy fanapaha-kevitra ny olona anankiray fa tao daholo izy rehetra niarany nangatanana de izay besiny maro nanangatanana zany a maro no nanangatanana zay no lany ny akabeazany zareo nanangatanana hoe sy teny zany a no atao ihona anarana teny no atao tsika depute aho tsy midika zay hoe hoekeny rehetra fa izay le discipline de parti rehefa tapaka de tsy maintsy arahana izy rehetra ao anatin'izay zavatra zay fa tsy hoe any amin'ny atsimba zaza za vao hitongilana tongila fa rehefa miady tsy any zay ny manko tsy azon'olona ny adina de ao anatin'ny vovonana fa napaha-kevitra avy ao amin'izay no oedinay any atsimba zaza
Fa le olona zany mampifangaro zavatra tsy mifangaro. Tsy hoe sy teny tia, sy teny fa tsy indépendant intsony. Ka izay zavatra avy aty tonga dia lasa ao an-tsimbazaha zao, tonga dia manao ny didou akao an-tsimbazaha zao. Tsy izay. Misy zavatra tapahana dia mivory zahay. Any zahay miady. Misy zavatra tsy mety, mety any zahay manao totondro, mety misy vakivava ao. Mety misy vakimaso anatin'iny ao. Fa rehefa vita mitady olona amizay mba amboamboaro ray, fa mitsikitsika, dia hevitry ny olona ray zahay a, feo ray zahay a, teny ray zahay a, mandeha manao an'iny zavatra iny, miady ao an-tsimbazaza. Fa tsy hita ianao ao an-tsimbazaza hoe hoe isika rehetra miaraka mianjy rajoelina ka handeha ariny anankiray dia ariny anankiray. Tsy izay le izy fa izay ny fomba fanazavana azy. Satria ny olona mieritreritra hoe ah voafehifehy poliko. Non, tsy voafehy izany. Mbola tsy nahita ao tao anatin'ny direkta tao anatin'ny isika rehetra miaraka amin'ny Andro Rajoelina, ny teny hoe ianao tsy mahazo miteny an'izao. Miady hevitra mihitsy izao ilay izy dia miady hevitra ao anatin'ilay izy. Tsy voatery hoe ekeny be sy ny maro ny filatsahako eto toy ilay ary. Tsy voatery. Fa ao anatin'izay zavatra izay, izay no discipline de parti izay, ary sorako ny heride rehetra complet. Ny havana ao, ny araika ao, MMM ao, miaraka isika ao, ny TGV ao, ny mapara ao, ny fikambanana 18 ao. Izao, ary izay ny tombontsoako satria izaho zany ny solombavam-bahoaka eto Atoliara ankoatsin'ireo anakinareo no manana mpanohana be indrindra na association na antoko politika ao anatin'izay. Ary le izy esprit ambonimbony satria tsisy eto Madagasikara vovonina vondro politika manana antoko politika be dia be ohatrany raha tsy tia ihany. Dia izay zany izay zavatra izay a, plus ianao mihamaro, plus misy hevitra maro ao anatiny ao. Izay zany ilay izy. Efa hifarana ny fotoana mihina ny afatra sy ny hoe toromarika homenao ho an'ireo olona rehetra andeha hifidy amin'ny alatsinainao avyzao indrindra ho an'ny eto tontolo iara voalohany. Ia saotra ohatra miazakazaka koa ilay fotoana everiko mbola 5 minita ilay izy. Tsy haiko hoe rehefa mpanao politika dia ty resaka zay. Ny anahy fotsiny dia izao, ho antsika mponina manerana ny Madagasikara, latsaka katerena ty firenena ty, tsy mahazaka korontakorontana io firenena ao. Zavatra ambarako amintsika dia izao, aoka ny malagasy rehetra satria fefa foin'Andriamanitra, malagasy natao nosy ray, foin'Andriamanitra malagasy nomeny teny iray. Tokony koa isika malagasy rehetra koa manome hevitra na fanapaha-kevitra iray, fanapaha-kevitra iray angatahako amintsika mba ho iray izy rehetra, dia isika rehetra miaraka mianjy Rajoelina ny depute na latsa ny vovonan'io, dia aoka ho filintsika malagasy rehetra, ho fidintsika malagasy rehetra mba ho tanteraka ny teny soratra masina manao hoe dia ho ray izy rehetra fa mifankatia izy rehetra fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Izay zany a ny hafatra omeko ny mponina eto Madagasikara rehetra. Dia ankasitrahana ny kandida laharana fahatelo, kandida solombavam-bahoaka aty Atoly Iara voalohany sy teny Randrenasolonaiko nanaiky ny vahiny teto amin'ny fandaharana manokana amin'izao sabotsy famaranana ny fotoana ny fampielezan-kevitra izao. Sorana anareo a 27 mai numéro 3. Eny ary dia mametraka ny veloma mandrapitafandray ary tompoko. Veloma tompoko.